avec C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Un vrai pro, c'est quelqu'un qui change tout. Stayer, précision, puissance, performance. Fabriqué en Espagne. Nanoltranao vaovao. Salama tompoko. Tonga soa tamin'ny Pegasus e. Zahay dia mamokatra kidoro vita avy amin'ny mosy. Tena mateza. Voanja fiafy. Nanoltranao vaovao. Poisson vaovao mampatanjaka. Broxa ihany. Nanoltranao vaovao. Mila miverina amin'ny maha-malagasy isika ka hanome lanja sy asina ireo ray aman-dreny toteny eny anivon'ny fiarahamonina. Manana anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena izy ireny ary mitazona andraikitra lehibe amin'ny fametrahana ny filaminana sy ny firindrana. Mampametra-pantaniana hoe rehefa tranga tony ahoana ny fanjakana no mandray andraikitra avetrany ary rehefa tony ahoana no mialangalana ho ny filoha nasionaly ny Antokazy VM raha nanohy ny hevitra mikasika ilay fahaverezana sambo malagasy sy mpiretan-drazana. Mihitatra ny fanotofana tanimbary eny amin'ny manodidina ny Laika Arivo. Tsy mbola fantatr'ireo mponina hoe hatraiza ny farany amin'ny fanotofana ka tsy afa-manoatra izy ireo ary tsy maintsy manaiky. Manomboka androany ka hifarana ny zoma ho avy izao ho ny fanadinana bakalorea katolika. Nizotra mpilaminana izany tamin'ity fiatomboana ity ho an'ny teo anivon'ny foibe mpanadinana nanaovana fanadihadiana. Avy any ivelany, nonona ny taonany Martao Iran, teratany Afghan sy ara-dalàna, manodidina ny 5 alina sy 4 teo no voaroaka sy voatery niala tao Iran, nanomboka ny fiandohany volana Jona lasa teo, ka niverina ny amin'ny toerana ny avy ny avy raha nitatitra navoaka ny fikambanana iraisam-pirenena misana ny fifindra-monina. Ny Antsipriandreo avy hatrany ary. Manatitra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavy manaraka ny fahampalalam-baovao ny Kolo TV amin'ny ity hariva ity. Asainay ampanajany anao anaraka ny fahampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ety am-piandohana dia asiana ny fialantsiny noho ny fahatarana kely teo. Andeha nomboantsika izany ny matoa andahatsoratra mila miverina amin'ny maha-malagasy isika ka hanome lanja sy asina ireo ray aman-dreny toteny eny anivon'ny fiarahamonina manana anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena izy ireny. Ary mitazona andraikitra lehibe amin'ny fametrahana ny filaminana sy ny firindrana. Gaetan Andriatsilavo. Mikorontana ny fiarahamonina, miaina anaty aiziny sika. Very fanambola velona ny taranaka, very fanantenana, very aina. Mitady ho very tanteraka ny asin'ny fiarahamonina malagasy ankehitriny. Tsy homena lanja intsony ireo ray aman-dreny be, izay fahiny, izy ireo ny fototry ny soatoavina, mpitarikevitra, mpanoro-hevitra, ary piaro ny lova ara-kolotsaina sy ara-panahy. Ankehitriny anefa, tsy homena lanja tsony izy ireo, fa voasolo toerana amin'ireo manambola, manam-pahaizana, na coach izay miseho tampoka na napetraka araka ny toerana politika. Maro amin'ireo antim-panahy, ray aman-dreny be araka izany no nisafidy angina, very anjara sy very andraikitra eo amin'ny fiarahamonina misy azy. Very andraikitra satria tsy avelana dia ilobava fotsiny ihany aza, ka hanoro sy ananatra araka ny maha ray aman-dreny azy. Very anjara ihany koa satria rehefa misy ireny karazana lanonana sy fionana eny anivon'ny fiarahamonina ireny, maro amin'izy ireo no ahilika, indrindra raha voafantatra fa manana fomba fijery hafa tsy mifanaraka amin'izay eo amin'ny fitondrana. Androany, novoriana indray ireo ray aman-dreny toteny sy manana ny maha izy azy ao am-bositra, na ara-drazana io na ara-pivavahana, ka nifampidinika tamin'ireo solon-tena-mpanjakana hitady vahaolana mikasika ny fahampoizenana ara-tsakafo nitranga tany atoerana farany teo. Ny ovavy ny fomba fijery sy ny fomba fiasa, sa efa maro ny fanehoan-kevitra sy ny fitarainana vao niazakazaka niroso tamin'izany. Tsy misy maharatsy an'izany, fa nirariana dia nandraisana ny feon'izy ireo, feo an'ireo olona toteny eo an-tanàna ireo, ka hitondrana vahaolana maharitra manoloana ny olana mitranga, indrindra ho famahana ny olana ara-tsosialy ny mponina. Nirariana dia nandraisana ny feon'izy ireo ka anatanterahana azy araka izay filana misy eo amin'ny faritra tsirairay avy. Ary zay ny tsy ampy,
mba tsy ilazana fa tsy nisy mihitsy tamin'ity fitondrana ratoelina ity. Tsy misy zany fiainona ray aman-dreny zany teto amintsika, na dia hita zao aza fa hitondra soa sy filaminana ho an'ny tany sy ny firenena. Noraisinao toy ny fahavalo politika izy ireny matetika. Efa nandalo teto amintsika ireny ny ray aman-dreny ara-drazana, ny FFKM, ny paniny FFKM sy ny sisa. Saingy noho izany ry azon-damosina, hoy ny mpitondra, fa ny azy ihany no azy. Efa samy nanome sorosikevitra mahana ny olana menjady avokoa izy ireo, izay efa ela ny atezana lava volo, kanefa nodina-tsita izy ireny, ary ny sasany aza niara-ny ramatahora sy ny tsindry samihafa, ary efa tonga hatramin'ny filazana fa tsy salama saina. Raha tiana nametraka filaminana, ny anentana ny vahoaka iray fo sy iray feo ary iray saina, tokony fandray hatrany fotony isika, ary omena lanja bebe kokoa amin'izany ny ray aman-dreny sy ireo zoky. Very fitaratra ny malagasy ankehitriny, ary tsy mba manana atahorana intsony. Very aja ny razana, lasa zimbazimbaina ny zoky ary toa atao tsinotsinona ny aina. Tsy misy intsony ny olona toteny. Sotoavina ambony nefa ny fanajana ray aman-dreny, sady olobe ny firenena. Mila miverina amin'ny maha-malagasy isika, malagasy tena malagasy, fa tsy malagasy vazaha taratasy akory. Toy ny ilay ratsy fahitana sambo, mampametratra pantaniana hoe rehefa tranga toy ny ahoana ny fanjakana no andray andraikitra avy hatrany, ary rehefa toy ny ahoana no mialangalana hoy ny nambaran'ny filoha nasionaly ny antoko ASVM raha naneho hevitra mahakasika ilay fahaverezana sambo malagasy sy mpiray tanindrazana. Foto-drafitra sa aitraitra no andaninina ny volam-panjakana, fa tsy amin'ny fitaovana matianina ilaina amin'ny fikarohana tahaka izao raha ny fanehoan-kevitra tsy ary Rasoarivelo no mitondra ny antsibriany mahakasika izay. Tapabolana mahery izay no nahaverezan'ny sambo malagasy AW niaraka tamin'ireo olona miisa 30 tao anatiny. Izao vao mikoropaka ny fanjakana manetsika ireo sampahandraram-panjakana an-dranomasina. Toy ny fikarohana, saingy tsy mbola misy vaovao mazava momba ny raharaha hatramin'izao. Malagasy mpiray tanindrazana maro no isan'ireo tsy hita popoka tamin'izany, saingy izao mitavozavoza izao ny fandraisana andraikitry ny mpitondra fanjakana. Mampanontany tena hoe rehefa tranga toy ny ahoana ny fanjakana no mandray andraikitra avy hatrany, ary rehefa toy ny ahoana no mialangalana, hoy ny filoha nasionaly ny antoko ASVM Rivotra Kodivao. Raha vao misy ny teratany malagasy na vahiny sendra mandalo eto ka tratra ny loza toy izany dia ny ratsa mankaiky amin'ny fanjakana tokony hetsika daholo aloha. Mety manao ihany le tompony satria sambo privé le izy, dia magaga zany hoe maninona tsy nanetsika an'izay fomba samy hafa satria nainona azy. Za zao ny resaka mbanantany satria namana le olona toko hoe trapavoazana tompon'le sambo dia izy mivatana izy tena amin'izany no nitsiketsika ka zany mampanontany tena satria betsaka ny zavatra mitranga tokoa. Rehefa inona le fanjakana no tonga dia miazakazaka, dia rehefa inona le fanjakana no mampiseho an'izay hoe sanatrian'izany ve dia ohatrany hoe adalan'le olona ve le izy, nefa fanjakana tsy tokony mipetraka amin'izay. Fa rehefa misy loza mitranga eo amin'ny firenena ary loza be zany hoe misy sambo malagasy tsy hita zay nalehany na rendrika na vilin'ny olona lalana ve sa ahoana, za tsy mahafantatra, fa dia hoe tsy hita le izy fa tsika moa io ny fanjakana moa milaza matanjaka be sy ny sisa. Io fijery ko azy dia efa 3 herinandro teo aoriana vao miantso vonjy, dia mampalahelo satria hainy olona neny any. Fotoana tahaka izao indrindra no tokony hanamarinana ny Andry Rajoelina ny fiahinany malagasy ho hiatra ny Rivotra Kodivao. Mamenatra raha olana ara-pitaovana no mampitarasoka ny fikarohana eo anatrihan'ireo tetika saitraitra andaniana ny volam-bahoaka raha ny faneho-kevitra hatrany. Ampiasaina amin'inona araka izany ireny fiaramanidina na rantiranty teto amintsika ireny. Mety tsy ampy fitaovantsika manetrika an'ireny sambo ny fanjakana fitondrana malagasy ireny moa mafy be ny carburant sy ny sisa, any ve ny olana amin'ilay izy. Ngamontsika tsy hoe manam-bola be indray, aiza ny volantsika ko tsika eo milalao fonako, manao fety foantsika. Io ohatra menimeniny rehetrarehetra io rehefa ilay misy zavatra loza mitranga ireny, aiza ary le fitaovana na rantiranty, helicoptere, avion katikatira ngeza be sy ny sisa, nefa rehefa tena zavatra misy metraika any amin'ny fiainan'ny vahoaka ohatrany tsy dia tazana izy ireny. Marina zany raha misy manam-pahefana sy ny sisa mihetsika izy ireny. Fa rehefa miantso vonjy ny vahoaka malagasy mety ao anatin'ny tsy fampiny izy, anatin'ny hirifiry izy mety ho diso ny fomba fiantsony, fa veriko ny mandeha ny anina basikan'le izy zany dia anjara zany hoe ny firovana ny malagasy.
ozy ny maramila sy ny zandary toy ny fiarovana ny malagasy sy ny fananany malagasy any ireo olonreo e aiza zany devise ngezabe zany sa marina tokoa le hoe fiarovana amin'ny fitondrany tsy fantatro mety ho zany angamba engeny mba tsy ho zany satria iary zany miaro ahanyty malagasy ty ity samby ity raha tsy aivana ny ala tao mahajanga ny 9 jona lasa teo ary nikasa ho an'ny Komora raha ny fampitam-baovao nanampy amin'ny fitsiriana ny sambo ny fiaramanidina misy saroa avy any Maurice ny farin'ny herinandro teo raha ny fifandraisan'ny Madagasikara sy fiara-miasa ao anatin'ny COI naninona no nitarazoka ny fiantsoana vonjy raha tapa-kevitra ihany raha ny faneho-kevitra trany efa fomba fiady ny fanjakana ny mialangalana tahaka izao ka mampanontany tena hoe misy filoham-pirenena raha amandreny mpiavy eny Malagasy ohatra ny rivotra Kodivao. Fa mihitatra trany ny fanotofana tanimbary eny amin'ny manodidina ny lac Rivo amin'izao fotoana izao. Mihitatra makany amin'ny tanimbary amin'ny ankavanandalana ny fanotofana eo amin'ny ateboka mampifandray ny lac Rivo sy ny afantarandalana tsara saotra Ivato ary ny lalambe mikodana makany Toamasina. Tsy mbola fantatry ireo mponina hoe atraiza ny farany amin'ny fanotofana eny ka tsy afa manoatra izy ireo ary tsy maintsy manaiky andeha rahantsika ny Antsiprieny mahakasika izay. Mihitatra ary mbola hitatra trany ny velaran-tany hototofana manodidina ny lac Rivo amin'izao fotoana izao. Miampy hatrany ireo tanimbary hototofana izay mbola tsy fantatra hoe atraiza ny farany. Mitaintaina ireo manana tanimbary sy manana fivelomana manamorona ny lalana tsara saotra mifanakaiky amin'ny lac Rivo sy ny lalam-baovao misy ny PK0 ny lalambe mikodana. Ny tena mampalahelo ireo manana tanimbary hoy ny fanazavana dia tsy mbola fisiny ny fanonerana. Ohatran'izay zany le izy fa mampalahelo ihany le zavatra ataony zareo. Eto arany be da be olona miteny mihitsy nefa moa izy mo ambany mena ny tena zany dia tsy maintsy mipetraka. Satria hitanao manoloana anay zany ny tena marina force le izy dia tsy mety. Force ka hetrehetinao kenao zao mahita andreo reo nge miasa andro manalina ne ka ameo manototra an'io e. Dia tadidinao sy tsarovinao tsara fa zao zavatra tsy hay aloha izay mbola fipetrana any arina tsisy vola aloha io na ariary nefa tadidiso tsarovo tsara fa ataoko hoe mbola 12 taona zany teto any efa namboly teto ahako zavatra fantatro zany ambariko zao ny anahy ery zao totitra ery eo amin'ny ohatra misy aminy io totitra reto ranontany ele fandrala reto mantsy mifampitseny izy ireo fampitseny reo dia iny zany iny salahatra tazantsika maso iny totitra iny. Miasa Andramanalina ny mpanototra ny tanimbary raha ny fizotry ny fanotofana eny an-toerana mbola hitatra amina tanimbary maromaro ny fanotofana ao anatin'ny andro maromaro manaraka ho avy. Tao anatin'ny 3 andro farany izao no nisy ity fanitarana ny tany totofana atsimon-dalana ity. Hitanao iny misy kady iny misy ty zao le kady ty le kady ty dia tonga dia mitsotra miana tsy milava be midona ny rery zao misy omby rery. Zay mety tsy nanana aloha zany efa hitakitanay nataony zala satria reo piqué reo koa mantsy raha ny tena normal tsy haiko izy ireo za aloha tsy dia nahita fa ohatrany hoe olona anankiroa zany nanatsatoka an'izy ireo. Dia teto moa zany efa nisy zavatra ohatran'izay dia hitanao ohatrany hoe ravahana fotsiny l'izy satria araka ny teniko taminao hoe tsika majinika zany raha ohatra hoe mba hoe manana foto-kevitra na ohatran'izany dia nefa l'izy moa amin'ny zaika anao te hoe tena tsy raha miteny ianao zany dia ohatran'ny lazain'ny olona hoe vorondolo fa ny olona raha miteny voromanga. Samy miteraka fanotofana tany avokoa na ny fanitarana ny lalana tsara saotra na ny lac Rivo na ilay lalambe mikodana eo amin'ny teboka fiaona n'ireo telo ireo no mampitatra ny fanotofana sy ny fisian'ireo fotodrafitra satsangana manodidina azy. Andraisana ny fivorian'ny SADC amin'ny volana Aogositra ho avy izao ny roa amin'ireo fotodrafitrasa miampy ilay village artisanal sy ny teleférika. Raha ny tendy an-toerana mbola ao anaty asany tanteraka iray volana mialoha tsy hatongavany ny fivoriana. Mbola azakazaka amin'ny fanotofana sy ny fanaovana terrassement no irosony ny mpanamboatra. Fa mbola hitomboatrany ny fahantrany eto Madagasikara raha mitoy izao tsy faiza mitantany Andry Rajoelina izao hoy ny apahy toekarena sady filoha ny antoko fahefamividy no ilainy ny malagasy. Mila mametra-pialana ny mpitondra raha tiana ny ialana amin'izao fahampitehany ny firenena izao. Rina fitiavana ny mpitondra ny Antsiprieny mahakasika izay. Tsy afabela amin'ny fahantrany Madagasikara vokatry ny viny nofinofy sy rendrarendra ny Andry Rajoelina izay mampitika izy ny firenena ankehitriny. Mbola voasikajo manana toekarena sy fidiram-bola ambany ny firenena malagasy ho an'ny taona 2024 raha ny famaritana napetraky ny banky irasan'ny pirenena.
izay firenena manana arikarena faobe mitovy nalatsaky ny 210 no voasikazo amin'ny toerana io ho an'i Madagasikara 70 ny arikarena dolara isam-batan'olona tamin'ny taona 2024 sy 2024 mametraka ny firenena malagasy ho rambony izany raha mitamin'ireo nosy manodidina toa an'i Seychelles izay mahatratra manodidina ny 2,4 dolara isam-batan'olona ny arikarena faobe. Maurice mandidina ny 2,4 dolara, La Réunion mandidina ny 4,4 dolara ary Comore mandidina ny 710 dolara isam-batan'olona. Mampiseho sy mampibaribary ireo tarehimarika iraisam-pirenena nivoaka ireo fa tsy mba omby ny fitantana ny Andry Rajoelina. Vokatra ny vina nofinofy tsy misy tanteraka sy fanaovana tantera fadrakotra ny harem-pirenena no antony. Mahandro Madagasikara ny antony tenenako an'izay dia izao 200 ny vidin'ny akora no amarotantsika ny arena kibon'ny tany eto amintsika. Ny ilmenita 200 nalaitsika. Ny grafita rehetrarehetra eo, ny cobalt nickel 200 nalaitsika. Ahoana ianao ny anakarena roviny mampahatra azy ny mpitondra i Andry Rajoelina sy ny tariny. Reo olona no mampahatra antsika reo satria amidiny 200 ny fananan'ny malagasy. Tsy anareo rery io totika any amin'ny Andry Rajoelina sy ny tariny. Reo arena kibon'ny tany reo tsy nareo rery ny tompony. 30 tapitritsika miaraka tompony io. Tokony iarana le 30 tapitrisa hoe manaiky vetsika 200 no alatsika. Zay fotsiny atao ohatra fa rehefa ijery ny zavatra afitsika lasa nikarana daholo Madagasikara. Ny jirama privatisena iza ny aka azy. Amiaratsy hatrany toe-karena sy ny fari-piainana nandritra ny fitondrany Madagasikara tsy maintsy mandroso mankany amin'ny fahantrana no tanteraky Andry Rajoelina fa lasa filaza miesona ilay tsy maintsy mandroso. Rehefa tsy hainareo mitantana azy, aleo tantana anay fa hainay mitantana an'io tsy mila privatisena reo orinasa reo dia mandeha. Fa olana dia mila miala mitondra. Tsy misy afa-tsy zay satria reo tsy mahay mitondra. Dia rehetra kasehany lasa rano. Manao velo rano izy, lasa ranontsika menakafy. Hatramin'izao tsy misotro ranontsika. Tsy manana électricité tsika. Ay Madagasikara ozy tsy maintsy mandroso, tsy maintsy mandroso any amin'ny fahantrana. Adinina ange ny teny an'izay fa nareo ny adaly. Madagasikara tsy maintsy mandroso any amin'ny fahantrana, makany amin'ny fahantrantsika, makany amin'ny fahafatesantsika. Famonon'olona nataon'ny fitondram-panjakana. Mamaiky azy reo dia za tsy mihitsy hoe na izy olona dala, na izy tsy maninina. Fa ahoana ny harem-pirenena rangano alefa 200 amin'ny vidiny. Lazaina fa mamiratra aty Afrika ny tarika ananan'ny Andry Rajoelina. Fahantrana manara-penitra mitombo andro manalina nefa no mangeza ny firenena. Ialalina hatrany ity tany fahantrana eto amintsika ity raha mbola izao fitondrana Rajoelina tsy mahavaolana izao no mifeny fahefana. Lafim-baovao makasika ny tontolo politika izay hatrany tsy azo ekena velively ny fiampitoam-piasana fahatelo ho an'ny Andry Rajoelina hoy ny mpanao politika avy amin'ny fanoherana raha namalina ny faneho-kevitra makasika ny fangatana 3e mandat ho an'ny mpitondra ankehitriny. Mandika ny lalam-panorenana izany ary famotehana firenena ka iteraka savorovoro raha toka iroso amboletra amin'izany ny mpitondra amin'izao fotoana izao mbola rina fitiavana hatrany. Manoloana ny tenin'ny solombavambahoaka iray tany Fianaratsoa nandritra ny fitsidiam-paritra nataon'ny mpitondra ny zoma lasa teo momba ny fangatahany fanampiana fiampitoam-piasana fahatelo ho an'ny Andry Rajoelina. Nahitsy ny filohan'ny antoko-kitana Tabera Randriamanantsoa raha nilaza fa tsy mila 3e mandat ny fitondrana Rajoelina. Efa voafaritra ny lalam-panorenana fa voafetra indro ihany ny fiampitoam-piasana ho an'ny filoham-pirenena ka fandikan-dalàna tsy fanarahana izany. Ankilany, 7 taona mahery izao i Andry Rajoelina no nitondra teo. Tsy nisy fampandrosoana vanina fa namotika ny firenena sy nampahantra vahoaka no nisongadina tamin'ny asa vitany. Tsy mendrika ho an'ny Andry Rajoelina intsony ny fiampitoam-piasana fahatelo fa izao fiampitoana faharoa izao aza efa famonoana vahoaka raha ny fanazavana. Io zany ny eritreritiko hoe ny président ihany nampidenan'io fa zany impossible mihitsy zany 3e mandat zany. Tena sy mendriky mihitsy zay revinao fa vahoaka mahantra. Sy mahavidy sakafo andao ilaina andavanandro, sy afaka mandeha amin'ny hôpitaly, sy afaka mampianatra ny zanany, lalana tapaka, ziro sy misy, rano sy misy, fanzipahalemana isanandro zao tapadoa sy vonola ry. Na izy sy tokony atao avitan'ity 2e mandat ity fa tokony ho taperina sy ela. Fa raha ohatra ka mbola manao an'ity 2e mandat ity zay ho maty daholo vahoaka malagasy. Zay reo ny congrès ity fitondrana ity zany sisy politique de l'État mazava tsara hoe zao indesina an'ity firenena malagasy fa oeraoera indesina amin'ny oeraoera ity fitondrana ity firenena ity oeraoera sia oeraoera.
Savorovory no hitranga ary tsy azo ekena velively raha manao amboletra mikasany hitatra ny feom-pitom-piasany na hanova lalam-panorena ny Andry Rajoelina. Latsaka anaty fahantrana lalina ny firenena ka ny fanovana no fanavotana ny firenena mialoha ny fifidianana voaloham-pirenena no ilainy ny vahoaka. Efa tsy izy intsony ny mpitondra ankehitriny. Io zany nary zareo any ao agnatina za rehefa tapitry mandany Andry Rajoelina io iady izagny gn'andimba azy rotaka io dika zany alohan'ny gn'idirana am'izany troisième mandat alohan'ny zany fifidanana présidentielle manako tokony fivoriam-be urgent be zao hoe ino gn'ataosika anavotana ny firenena ty miaraka daholo ny mpanohitra sy visanisy satria ny vahoaka malagasy misy ny manohitra am'izao fotoana zao zareo ny visanisy satria mampizaly vahoaka fa ny mpitandro filaminana no ampiasainy mitagna ny fitondram-panjakana io no fitondra ny maramila ny gendarme ny polisy fa sy ny vahoaka avelao malalaka ary vahoaka io aneo neviny fa feno ny tanàna. Mahatsiaro voafitaka ny vahoaka manoloana ny fampanantenana lava tsy misy tanteraky Andry Rajoelina. Madagasikara sangany no fitaratra ty Afrika no fanabana petrany. Saingy ny firenena isan'ny mahantra indrindra eran-tany no irairainy ankehitriny. Tompon-daka amin'ny fandrebirebena sy fanababoana saim-bahoaka ny fitondrana volomboasary ka mila mandinika ny vahoaka mba tsy ho voafitaka intsony. Mila manaja lalana ihany ny mpitondra raha tena mahazaka demokrasia. Iny lafomba voany ihany koa ny etsika amin'ny sento vetivety atao anatin'ny dokam-barotra etsika mipita any anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao amin'ny ity hariva ity. Manasanao tsy saraka amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV. Ino malesa an-tagnany lahy ty brox lesy ino brox lesy ino koa malesy zany poisson vaovao mampatanjaka misy energy drink de misy cola mety amindry sady mety amilay ino agnarany brox mahazonda mahazonda zay mila poisson mahazonda mahazonda zay mila poisson mahazonda zay mila poisson mahazonda mahazonda amepanol brox ayany. Miresaka foana isan'andro isan'ora araroty ireo tolotra mora misy izay ilainao rehetra sady efa misy antso SMS no misy mega tsindrio ainganariny dièse 322 dièse manomboka amin'ny 1000 ariary monja. Salama tompoko tonga soa tamin'ny Pegasus zay dia mamokatra kidoro vita avy amin'ny mosy tena mateza voenja fiafy manitsy azon-damosy na ary manampy amin'ny fitsaboana azy fonina azy safidianana tsy tiany bibikely io tsy mandray lelanafo azo andalorana azo atao coussin anakanapé mety boela gilet de sauvetage ary mbola misy tapis masolotsi amin'ny loko isan-karazany tsy mifidy toerana n'aiza n'aiza mataty soka mora diovina sady tsy matahotra rano nefa malefaka. Pegasus koa dia mbola manana canapé sady fandrina ary isolant thermique le mampangatsiatsika ny atitrano amin'ny andro mafana sy miazona ny hafanana amin'ny andro mangatsika dia tonga varaliana fa misy refzetiny. Ankasitrany ianao mbola tsy misaraka amin'ny Cool TV ao anatin'ny tapany faharoa ny fahampahalalam-baovao amin'ity hariva ity. Fahombiazana tanteraka ny andian'ny faraika amby folo tamin'ny etsika ITM izay nitotosaina ny volana Jona lasa teo teny amin'ny CCI Ivato hoy ireo mpikarakara mpisehatra amin'ny fizahantany raha nitafa tamin'ny mpanao gazety izy ireo androany makasika izany nandritra ny remise des lots ho an'ireo mpandresy tamin'ny karazana lalao nandritra ity etsika ity tratra ny tanjona ka nitombo zato isa ireo trano eva nandray anjara ary niakatra manodidina ny 10,000 ireo mpitsidika tamin'ity taona ity. Andeha ho arahantsika ny fanampim-panazavana.
ary atany amin'ny resaka réseaux sociaux ihany koa dia atany amin'ny 5 millions de vues ny hita. Midika izany fa miakatra dia miakatra ny tahany fitiavan'ny olona ny fandrosoany resaka fizahantany zany satria mihamaro dia mihamaro na raha tsy resaka atsika ny mpanohana ny sehatry ny fizahantany sy ny asa-tany satria dia 7 be zao ireo partenaire financier technique mpiara-mombonantoka. Ny fahaizana sy ny fahaiza-manao ireo mpiasa malagasy mifindra monina makany Canada. Na eo aza ny firoborobony ny fandraisana mpiasa malagasy any an-toerana isan-taona. Antony ny rosoana amin'ny fifanaovatsy ny fifanarahan'ny-piaramiasa teo amin'ny ministera ny asa, ny fampananana asa ary ny asa-panjakana sy ny chambre de commerce et de coopération Madagascar Canada ahafahana mametraka fifindra-monina araka-asa mirindra sy ara-dalàna ary voafehy. Fanampy mpanazavana. Projection zany iny tena miankina amin'ny zava-misy aleo vonina tsara rehefa mandeha dia eo ilay fikarakarana assurena tsara zany hoe efa vonina le mpiasa manana ny trakefa manana ny tolotra tsara izay ilainy kanadianina dia ohatran'izay koa ny any Canada koa jerena koa ny employeur hoe le mpampiasa reo hoe tena matotra sy ny rehetrarehetra dia any ny jerena any ny ara-miasa zany any ny atao. Dia iny ihany koa ary tompoko lahy sy tompoko vavy no antsika manakatona ny filazana ny fahampalalam-baovao tamin'ity hariva ity. Isaorana sy ankasitrahana ianao nanaraka hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Brox a présenté Nivava. Salama tompoko, tonga soa tamin'ny Pegasus zay dia mamokatra kidoro vita avy amin'ny mosy tena mateza voanja fiafy. A présenté Nivava. Un vrai pro, c'est quelqu'un qui change tout. Stayer, précision, puissance, performance. Fabriqué en Espagne. A présenté Nivava. Pour vos séjours à Majunga, rien ne vaut la douceur de la mer, le coucher du soleil et l'hôtel Coco Lodge. Une étape de rêve à Madagascar. A présenté Nivava. Avec Yassi, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.